Tsy mahalala menatsy ô, tsy mahalala menatsy ô, tsy mahalala menatsy ô, tsy mahalala menatsy ô. Miara-mirona ho any amin'ny fandresena, alefa Barea! Excellence Monsieur le Président de la République de Madagascar, Madame Rajoelina, chers supporters de notre équipe nationale, bienvenue à bord de ce vol spécial Barea de Madagascar à destination de la huitième de finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Air Madagascar, la compagnie aérienne nationale, est fière d'être le transporteur de cet événement exceptionnel organisé par la présidence de Madagascar. L'atterrissage au Caire est prévu à 8 heures du matin. Nous vous souhaitons un très agréable vol et tous ensemble, miara-mirona vers la victoire. Alefa Barea! Salama daholo a! Mandresy ny Barea! Petit groupe here. Efa miaraka amin'ny Petit groupe. Salama daholo. Président, président. Misaotra TVG sa TV? TV T, T fotsiny moa. T, T zany izy e. T X. Rehefa teraka dia T Firy ny pronostic aloha e? 2-0 mandresy Malagasy. Malalaka. Hoentsika mody io. Finale Madagasikara sisa. Madagasikara. Misaotra e. Inona zay? Tsy manino. Ay. Ladies and gentlemen, we are Efa era-maraina fa 407 ny place ato amin'ny roplanina any ambony zany mbola misy fa dia reto moa mpiara-dia ato moa dia efa mahafinaritra. Reny zao a dia efa fantatra fa vao miala ato zany dia mandeha car. Tsy diso misy car amin'ny 8 io zany a dia mbola hanao 380 kilomètres aloha dia ho vizana tsara mihitsy misy fotoana hipetrahana. Yes, thank you. I am going to sit. Okay, zay zany petraha tsara ianao izy iny dia hipetraka sao zay. Ny raha hitanareo ato zao zany a dia efa vonibonina daholo zany ny supporter malagasy a efa manatona ny Le Caire efa amin'ny fitsofana zany ny famantarana azy, tsy fantako décalage horaire fa hoe amin'ny 8 no tonga any dia efa haka passeport zany a dia avy eo hidina zany dia ireo zany tsika rehetrarehetra ao anatin'ny aéroport le Airbus A380 ka ampiresaka olona kely zao dia zao fa ohatran'ny tena restour daholo zalahy tamin'ny 4 maraina vao tena nanana fa ampiresaka io. Oui, manao antsika. Salamo. Avy aiza moa zany zao? Fandraisana Dia aninona aty? Manohana Barea. Ay, ya tsara zany ka hatreto zany hoe ahoana tokony aina? Firy ny pronostic zao mantsy? Heureusement sa mantsy nanontaniako omaly, 3-1 hozy izy. Dia nisy olona iray koa nanontaniako tao amin'ny Toivato dia 2-1. Ny anao firy? Ny anao firy ny pronostic? 3-1. Mandresy ny gasy a. Andeha handeha lavitra kokoa fa mety mety nareo. Finale Madagascar Egypte. Resika tir au but 3-2. Kay moa hitanao dia efa resy sady Egypte donc azontsika ny amboara. Alefa Barea. Alefa Barea. Eto indray misy akama. Ny amin'ny pronostic tonga dia 10-0. Izy natao hoe Tony a, dia ato koa fantatrareo moa fa zay. Dia ny ato tsy fantatro iza no ampiresahana ato. 0 et 15e minute de jeu. Ay, zay zany. Fa dia foara be aloha ny ato fa mbola tsy nisy ohatr'izao hatramin'izay nanao a. Efa ela ihany nandehanana fa dia tena mahafinaritra. Ah. Zao. Ty indray izao i Ronaldo a. Fo ve ianao Ronaldo a? Oui, efa mifoha zay efa vonona be ny omby efa mihinana chocolat dia mitohana ny omby tonga dia attaque a. Ay. Taky taky toilette fa taky but zany be da be vonoina ireo avy eo. Ok zany. Dia firy ny pronostic Ronaldo? Pronostic 3-1, 3 Madagascar, 1 Congo. Ah, misaotra betsaka. Voilà, yes. Zay zany, ya. Dia tena efa ela nandehanana avion fa zao vao nahita ambiance ohatr'izao fa tena ambiance de foire ty. Sao na mademoiselle, inona ny pronostic anao? Misy firy sy firy? Zany hono ny valiny. Ianao firy e? 2 Barea, 2 Barea. Ay, bon. Mbola zao an, mbola tsy nisy foire ohatran'ity io anaty roplanina hatramin'izay nandehanana roplanina fa lainga lainga. Le roplanina ngeda be ve mahatonga an'izao sao le tena hoe alefa Barea? Alefa Barea. Ay, ya. Zao zao mbola vao mifola ato jereo. Sao dia netako sao dia tsy hita jiaby. Manao antsika nanao ahoana ny torimaso tato e? Zay ry à New York. Oui, izy zany ato amin'ny Betsi Group ty madame ty a. Firy ny pronostic anao aloha e? Ny? Pronostic. 3-0. Tsara, tsara, tsara. Ato mbola vao misakafo ato a, mbola tsy azo ampiresahana aloha a. Dia zay ny fandehana ato fa dia tadidio fa 470 places na fotsiny ty hita ty a, fa dia asa angamba ny any ambonimbony any. Ho jereko eo. Pardon. Aleo mihitsy andehanako hatrany mihitsy fa tena zao zany ny fandehany ato e. Tena tingena toy chef de vice tatakolaka fotsiny fa ahoana. Zay par silence ny azy. Tingena voisin-ko a, firy firy ny anao e? Pronostic. Eny mazava zany fa Barea ya, tsara zany, ok. Bon, ato indray tsy intsony. Survol fotsiny ty, firy ny pronostic anao ary? 2-0. Ok, efa mety ho zay mihitsy. Ato indray a, zao. Mbola vao mifoha fa eny alefa Barea dia miembotra, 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 miembotra Marsaria. Ato ihany kay misy ambiance fa tsy matory daholo izy mianakavy. Firy ny pronostic anao? Zany e. Ah. Resy 3 tsika. Firy e? Tsika ray izy. Ay, eny ah. Io madama mitsiky be, firy e, firy ny pronostic? Ah, Barea sy Congo firy e? 3-1. Tsika ihany. Ok, Barea alefa. Ok, ary ny ato ankizy ato. Firy pronostic? Ils font le 3 et ils font le 1. Bon, très bien. Et toi, c'est quoi? Congo? Tu prends le Congo? Pour Madagascar? Congo. Bon appétit alors. Zay, ato ny mpihira malaza. Firy hoa le pronostic anao fa tsy niteny ianao? 3-1. Resiko? Ok. Ato indray ary. Azafady, hitanao nanaraka misy le zalahy ato fa tena ho mafy ny ato. Firy le pronostic? 1-0. Capitaine Mafaty. Ya, ny ato. 2-0. Ya. Ato zany a, ohatran'ny tatakolaka fotsiny. Mbola vao mieritreritra izy, avereno tsara. 12-0. Zay avy nitatakolaka izy tompoko, dia firy zany ny anao le pronostic? 12-0, pronostic ato tompoko. Ay bon, tsy Barea io zany fa Bareo. Bareo izy zany tsy maninona. Firy? 12-0. Zay, aso ana fa za taitra aloha. Amin'ny montage ty aso ana. 3-0. Barea. Madame, Baria. firy? Oui. Firy? 0. 12-0, tena ary mety hitombo zay ny farany. Firy? Aza miteny hoe 10-0 fa utopie zany. Satria za zao niteny hoe finale Madagascar Egypte ka efa raraka zay Egypte. Raha malalaka ny lavoahy. Ary ny anao? 2-0 ihany. 2-0 ihany. Firy? 2-0 ihany. Bon, bien. Firy? 2-1. Oh aloha le satroka tena mbola tsy fahita. Ao alina. Zao, alefa atodika kely fa alefa ihany. Makaiza le izy? Tsy hita le Barea. Azao ka aloha amboarina tsara le Barea. Zay, alefa Barea. Firy? Rousseil. 2-0. 2-0, somary ankary ohatran'ny maizina be no ohatran'ny fantomas. Ya, zao. 2-0. Misaotra tompoko. Ay, matahotra, matahotra, matahotra. Pronostic. Ahoana. Ay, pronostic quoi. Ahoana, ahoana, ahoana izy. Zay ah. Ato mbola restaurant maso be ato ihany. Firy pronostic? Ah, ny ato firy pronostic ny ato? Alefa Baria. Ah, zay mihitsy. 2-0. Zay te ah, tena zay. 2-0. Tena ato, ny ato ny fara. Barea. Firy Barea? Ah. Firy? Barea to. Araka fa maizina be. Akary le zavatra ireo fa maizina be anao manjary mampalahelo ohatrany zany tsy mahay maka tsara. Firy Barea? Firy ahoana? Pronostic ahoana? 3 buts à 1. Bon, misaotra tompoko. Ana indray zany zao. Dia ohatr'izay sy ohatr'izay zany ambiance fa tena tsoriko anao fa efa ela no nandeha roplanina fa mbola tsy nahita ambiance ohatr'izao mihitsy hatramin'izay niainako fa mafy tokoa. Zay. Salut papi. Ao fa mbola tsy azo aloha. Ao ianao vao azo, aiza? Salut papi. Zay zany a fa dia afaka adiny iray a hiatterrir. Sanola Mambazafy. Dia hitantsika, hitanareo ato zao miova amin'ny maillot a, mahafinaritra be a satria raha malaza fa raha vao any amin'ny raha vao tonga dia any amin'ny stade a. Pronostic antsika tonga dia 6-0 e. 6-0. 6-0. Averintsika aminazy ny tenenina. Ay moa le tamin'ny taona ah misaotra anao. Zay. Be. Zay zany. Ha? Ao aloha mandrasy tany. Zay. Zao zany rehefa hiomana hitanareo le galona be ty fa manidiny varavarana. Aiza ny sakosy? Inona moa nameno natao? Misaotra ary. Non, non, je ne vous prends pas, c'est du selfie, je vous prends pas. Là, je vous prends. Zay zany. Bon. Vita. Tsy mahalala.